Taranja lomano, hisantatra ny dobo filomanosana an'ny Cnaps eny Vontovorona ihany koa ny avy eo amin'ny Federasiona malagasin'ny taranja lomano ny faha-17, 18, 19 ny febroary ho avy izao. Ho tanterahana eny ny fiadiana ny tompondakan'i Madagasikara eo amin'ny dobo filomanosana 50 metatra. Ho an'ny fiadiana ny tompondakan'i Madagasikara taranja lomano, mazava ho azy, eo amin'ny dobo mirefy 50 metatra dia atao eto Antananarivo amin'ny faha-17, faha-18 ary faha-19 ny volana febroary taona 2017 ho avy izao. Raha ny toerana anaovana azy dia niova kely, tsy toy ny mahazatra. Raha teo aloha izy teo amin'ny piscine olympique tetsy amin'ny AENS Ampefiloha, dia noho ny fiaraha-miasa amin'ny zareo ao amin'ny Cnaps izay isaorana sahady ny tompon'andraikitra ao amin'izany établissement izany, dia atao eny Vontovorona eny amin'ny gymnase ny complexe sportive ny Cnaps izany ny fiadiana ny tompondaka Madagasikara amin'ity indray mitoraka ity. Raha ny fanomanana dia efa ao an-dalany daholo na ny federasiona efa ao anatiny na ny ligim-paritra izay handray anjara amin'izany na ireo mpilomano mirimarimarina satria ny règlement technique dia efa mivoaka. Mizara fizarana telo lehibe izany io championnat io. Eo mazava ho azy ilay championnat, eo ihany koa ny championnat open, dia eo koa ny championnat de jeunes ho an'ny ireo kilonga madinika ary ny test de classement izay nampiarahana daholo izany izy amin'ity indray mitoraka ity mandritry ny 2 andro sy tapany. Ho an'ny championnat de jeunes io moa izany efa izay foana ny efa vetivetesin'ny federasiona hatramin'izay, dia ny fanomezana lanja an'ireo kilonga madinika antsika ireo, taniketsa ny taranja lomano ary azo lazaina hoe ireo no avy ny taranja lomano atsy ho atsy, dia nanokana amin'izay championnat de jeunes izay mitovy amin'ny natao tamin'ny herintaona ihany ny federasiona amin'ity indray mitoraka ity. Dia eo ny toy ny mahazatra ilay open iny ho an'ny rehetrarehetra, dia nampiarahana tamin'io noho ny fotoana sy noho ny atao hoe fiaraha-midinika tamin'ireo ligim-paritra isan-karazany, dia natambatra amin'io koa ny test de classement.